ivon'ireo ady hevitra momba ny fiovan'ny toetry ny andro i Madagasikara nandritra ny COP 26 natao tany Glasgow, Écosse, namafisin'ny filohandry Rajoelina ny fanombohan'ny Madagasikara hiditra amin'ny fampiasana angovo maitso sy ny fametrahana indostria maitso mba ho fiarovana ny ala. Vinavinaina ho atao ny volana Desambra izao ny fitsarana ny raharaha Apollo 21 araka ny loharanom-baovao manodidina ny fanadihadiana. Aretina fahaefatra mahafaty olona betsaka eny amin'ny tobim-pahasalamana eto Madagasikara ny tazomoka raha ny atotanisa nomeny ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Olona 5 no efa voasambotra tamin'ilay savorovoron'ny trangateny mahazo ny alatsinainy lasa teo. Tafiditra ao anatin'ireo 5 voasambotra ny tompontrano izay nitazona an'ireo zaza 3 lavoalaza fa mpangalatra. Falmerabantsika rehetra ny tokantrano tonga soa atao anaty viva événement amin'izao alina izao ary manasantsika mpanajana ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany. Anisan'ny ny fihaonana tampony ho an'ny fanafainganana ny fampifanarahana ny Afrika amin'ny fiovaovan'ny toetrandro i Madagasikara. Fihaonana tampony izay nahitana ny John Kerry iraka malokany filohan'ny États-Unis John Biden momba ny toetrandro, ny adohan'ny fampitsaharana ny fandripahana ny ala ty Afrika i Madagasikara. No mafisin'ny filoham-pirenena ny antso nataony tamin'ireo mpitondra fanjakana sy ireo mpiara-mombon'antoka rehetra ny anetsehana ilay famatsim-bola mitetina $100 izay fanarahana tamin'ny Accord de Paris mba ahafahany Afrika mametraka ny politika irosona amin'ny fampiasana ny angovo madio. Ho arantsika miandalana eo ny momba izay rehefa vonona ny sary fa tsy nangina fotsiny amin'izao akory ny manaraka ny antanatoratry fa manaraka ny antanatoratry ny zotra-pitsarana amin'izao fotoana ny raharaha Apollo 21 ikasana dia n'olona ifofony ny filoham-pirenena sy ny tompon'andraikitra ambony hafa eny amin'ny ratsan'ny fiampanganana raharaha ary orin'izay voahazo tsaraina ireo voasaringotra fotoam-pitsarana vinavinana farafahatarana ny volana Desambra ho avy izao raha ny loharanom-baovao ny mpanao gazetinay Sasilvain no mitondra ny tatitra momba izay. Ny 3 Aogositra no niakatra tao amin'ny fampanoavana ny raharaha Apollo 21 12 andro katroka taoriny na voasoroka ny fikendrena ifofony ainy filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina sy olom-panjakana ambony hafa ary anonga-panjakana ny 20 Jolay 2024. 2024 no nalaina ambavany ka fantatra fa valo tamin'ireo voaroiroy no nalefa avy hatrany teny amin'ny fonjany Tsiafa sy teny amin'ny fonjany Mertsiatosika. Isan'ireo i Paul Rafanoarana voatonona ho adonikotrika sy nahatrarana pirofo maro miodidina ny teti-dratsy. Philippe François anarana faharoa amin'ny tirara ity. Prime ministre teo aloha ary kandida ho filohan'ny Repoblika ny taona 2024. Taoriany fampanoavana ny roso tamin'ny fanadihadiana lalina na ny enquête au fond ny fitsarana malagasy. Ny fiatombohan'ny volana septambra teo no vita tanteraka ny makasik'izay. Teo no ny andrasana dadi-pitsarana ho an'ny Apollo 21 saingy ny emotra no ny fanajana ny zo ny voapanga. Nangataka ny fanafoanana ny didy fandefasana ato tantaratasina mantsy ny mpisolovava ny ireo voaroiroy amin'ny raharaha. Araka izany eo anivo ny rantsana fiampangana na ny chambre d'accusation ankehitriny ny Apollo 21. Miankina amin'izay indray no ahafahana mametraka ny dadi-pitsarana ary anjara ny tony voalohany mpampanoa ny fitsarana ambony no mamoaka azy. Manamafy kosa ireo loharanom-baovao fanampiny fa hoenjehina mialohan'ny fialan-tsasatra isantaon'ny fitsarana izay matetika ny atsasatsasaky ny volana Desambra ny raharaha Apollo 21. Raha tsy ahivina ny fanehoan-kevitry ny filohan'ny Repoblika ny fiatombohan'ny volana Aogositra makasika ity raharaha ity dia ny hoe tsisy famelan-keloka ho an'ireo manam-pikasana mamoetra sy feno abina andatsakaina sy anakorotana ny firenena. Tsy mbola feno tanteraka ny herinaratra vokariny eny amin'ny tompam-pikaran'ny ny herinaratra ny jirama dekaleka amin'izao fotoana raha ny nambara ny tompon'andraikitra avy eo amin'ny jirama androany noho ny olana informatika nahazo ilay milina fahatelo ao an-toerana dia mbola mitoy ny fanamboaran'ity milina lehibe iray ity izay andrasana fitaovana manokana nafarana avy any ivelany. Mety hisedra fahatapahan'ny jiro hatrany noho izany ny ponina anatin'ny tambazotra iraisana Antananarivo Antsirabe sy Toamasina atao anatin'ny andro vitsy
rehefa fotoana be mpampiasa Andoniana Martina Sinjara Randriantsoa. Raha tokony ho 70 mégawatt dia mbola 80 mégawatt mahery eo amin'izao fotoana ny herinaratra vokarin'ny Toby Andekalek ho an'ny tambazotra iraisana Antananarivo na ny Ria. Tsy mbola afaka mihodina mamokatra herinaratra ilay milina fahatelo antony matogy io fahabangana io. Tsisy kosa ny fahatapahana mifandimby toy ny inisiony sabotsy ny alady lasa teo saingy mety hisy faritra vitsivitsy atao anatin'ny tambazotra iraisana Antananarivo, Antsirabe ary Toamasina no hisely izay fahatapahana izay anatin'ny heure de pointe na ny amin'ny fotoana mahabe mpampiasa ny herinaratra. Betsaka amin'ireo mpanjifantsika zany no tsy mampiasa herinaratra na manao ny antsoina hoe effacement indrindrindrindra reny orinasa lehibe ireny zany izay mety mitaky puissance ngezangeza amin'ny hariva na amin'ny alina dia nangatana zany izy ireo mba tsy hampiasa an'izay herinaratra izay amin'izay zany tsy hisy na mihena ny fatapahan'ny jiro. Andrasana fitaovana manokana izay tsy maintsy nafarana any ivelany ilay milina fahatelo io raha ny fanazavana ihany izay tsy mbola voafaritra mazava ny mety avy tany ny fanarenana azy. Ankoatra io milina io dia anamafy ny asa fikojakojana sy ny fanavaozana ny tambazotra mpitsinjara herinaratra ihany koa ny Dirama raha nao mafisy ny Tale Jeneraly ny hatrany Androany. Ny tambazotra mpitsinjara herinaratra izay matetika no ahitana fahasimbanina indrindra fa rehefa vanim-potoan'ny fahavaratra. Kosa tsy efa vonona ny sary momba ny fihaonana tampony ho an'ny fanafainganana ny fampifanarana ny Afrika amin'ny fiovan'ny toetrandro dia ho arahantsika tahaka izao. Ivon'ireo ady hevitra momba ny fivoan'ny toetrandro i Madagasikara nandritra ity COP andiany fa 20 atao eto Glasgow ity. Nandray fitenenana teo anoloan'ireo mpitondra firenena lehibe sy ireo lehibe navondrona goavana mpamatsy vola maneran-tany no filohampirenena malagasy. Nahitana ihany koa ny iraka manokana ny filoha Amerikanina Joe Biden andriamatoa John Kerry manampahaizana manokana momba ny fiovan'ny toetry ny andro. Teo ihany koa ny Tale Jeneraly ny FMI Kristalina Georgieva, ny filohan'ny Banky Afrikanina ao amin'ny fampandrosoana Akin Oumi Adesina. Teo ihany koa ny filoha Félix Tshisekedi, filohan'ny vondrona Afrikanina no sady filohan'ny Repoblika Demokratika ny Congo ary ny filohan'ny Nosy Comore Azali Assoumani. Singana manokana tamin'ity fihaonana omaly ity ny fiarahana tamin'ny John Kerry izay iraka manokana ny filoha Amerikanina Joe Biden. Ity manampahaizana manokana amin'ny toetrandro ity izay efa nanambara fa ity COP26 ity no fanantenana farany ahafahany rehetra miara-mientana ho an'ny planeta. Ary nanambara ny tenany fa tsy maintsy atao izay ampahomby ity andiany fa 20 ity satria tena iankina ny ain'olona tapitrisany eto an-tany raha nanentana ireo firenena rehetra irahina ao amin'ny toetrandro izy. Isan'ireo ny ady mafy ny ampisaharana ny fandripahana ny ala tao anatin'izany ihany koa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. No mafisiny ny fanombohan'i Madagasikara hiditra amin'ny fampiasana angovo maitso sy ny fametrahana indostria maitso tanatin'ny lahateny nataony nanoloan'ireo olo-manakaja ireo. Comment stopper ce désastre? Madagascar plaide pour une transition énergétique en Afrique à travers le financement de solutions alternatives qui se substitueront du charbon de bois en vulgarisant l'utilisation des réchauds à base de bioéthanol et de gaz biogaz pour préserver nos forêts. Excellences, Mesdames et Messieurs, je suis convaincu que Madagascar, à l'image de l'Afrique, peut être la vitrine d'un développement vert et d'une émergence écologique. D'ailleurs, Madagascar est le 5e pays à avoir finalisé sa politique nationale d'adaptation au changement climatique. Nous avons d'ailleurs également signé notre premier contrat RED+, pour capter 10 millions de tonnes de carbone en 5 ans. Saingy misy sandany nefa izany. Zato tapitrisa dolara no ilaina raha ho an'i Madagasikara ho amin'izay fampiarana ny politika ifindrana amin'ny angovo maitso toy ny bioéthanol izay. Tsy ho tanteraka araka izany raha tsy misy ny fanohana rabola avy amin'ireo vondrona goavana. I John Kerry dia efa nanambara fa efa mirahina ny 5.50 isanjato ny toe-karena maneran-tany miroso amin'ny ady amin'ny fiakaran'ny hafanana tsy oatra ny 2.5 degré Celsius ary mbola andrasana ny arahandreo 5.20 isanjato ambony anatrarina viana lafitrezaka ho an'ny toetrandro. Ary ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina dia nanao antsoavy ihany koa hanetsehana ny famatsim-bola iadina amin'ny fiovan'ny toetrandro izay. Il faut agir maintenant et c'est ici à Glasgow que cela doit être acté car un seul mot, un seul geste, la volonté suivie d'action changera les choses. Ainsi, j'appelle les leaders du monde entier
a accéléré la mobilisation des 100 millions de dollars de l'accord de Paris afin de financer une politique de transition énergétique en Afrique. Il faut agir aujourd'hui, mais pas demain, ni encore attendre en 2030. L'échec n'est pas une option. Nous devons réussir pour nous, pour notre nation et pour notre monde. La Terre qui nous a tout donné nous demande aujourd'hui de la sauver. Alors, sauvons l'Afrique, sauvons notre planète. Nampatsiahivy ny filoham-pirenena teto fa velaran'ala 3.5 hektara isan-taona no ripaka eto Afrika noho ny fampiasana kitay sy ny arina fandrehatra. Ary no mafisy ny finiavana iady amin'izany ka nanaovany soniny fanarahana ampitsarina ny fanombana ala hatramin'ny taona 2024. Ny tenan'izay efa miady manokana ho amin'ny famerenana Madagasikara ho nosy maitso ka nanao ny fambolekazo fandarina sam-pirenena nanomboka ny taona 2024 mba hamerenana ambolena ala mirefy 400 hektara isan-taona eto Madagasikara. Ary ho fanenana ny fampiasana ny ala dia efa napetraka ny volavolan-dalàna mikasika ny fitantanam-bolam-panjakana izay manena ny abalaina amin'ny entana fandrehatra ho 500 raha toka 20% eo aloha mba hanamora ny fialan'ny mponina amin'ny fampiasana arina fandrehatra. Ary tomany eo avy hatrany zany fahavonona ny anamaitso any Madagasikara sy hiditra amin'ny fampiasana angovo maitso zany ny lokon'ny fehitenda nanaovan'ny filoham-pirenena tamin'ity fiorana tampony niaraka amin'ireo tompon-dakan'ny ady amin'ny fiovan'ny toetrandro teto Glasgow ity. Fa manoloana ny fiparitahan'ny sary mirakitra ny fitsinjarana prime exceptionnel teo anivon'ny orinasa mpanjakana Jiramany anaty tambazotra-tserasera dia nilaza androany ny tale jeneraly mpitantan'ity orinasa ity fa osoka ary fanakorontanana ny taratasy miparitaka iny. Misy ny lalàna sy ny rafitra mifehy ity orinasa mpanjakana ity izy ary manaraka izany rafitra izany ny fomba famoaham-bola sy ny karamandreo mpiasa ny orinasa. Anao ny fanadihadiana manokana momba ny loharandro ny poirany taratasy ny ihany koa ny orinasa raha no mafisy ny tale jeneraly mpisolo-toerana hatrany androany. Fatao ariny ny tomban'ezaka voalohany nataon'ny ministera teletonta misahana ny fampianarana sy ny fanabeazana tamin'ny taona 2024 momba ny tetim-pivoarana ho an'ny fanabeazana dia iroso amin'ny tomban'ezaka antsasadalana manaraka ny ministera teletonta ny 4 sy ny 5 ny volana novambra ho avy izao raha nisy fahatarany zany vokatra ny fandalovan'ny valanaretina COVID-19 ahafahana manitsy ny mety ho tsy fahatombanana amin'ny fanatsarana hatrany ny fanabeazana eto Madagasikara zany. Fanampanazavana mom'izay. Mariana mofa loha hevitra roa araka navaraka teo zany no dindinianao. Principalement dia ny revue budgétaire sy ny revue technique. Ankoatr'izay nefa dia ezahana zany amin'ity indray mitoraka ity ny idirana mandalina kokoa anatin'izay revue technique izay ka dia mijerenao zany hoe manahoana ny mahakasika ny accès ao anatin'ny éducation, ny fanatsarana kalitao ary ny fitantanana ny rafitra na ny gouvernance ny système. Izany rehetrarehetra izany moa zany dia maro samihafa izay vohitra mahakany amin'ny tanjona izay napetraka ny filoham-pirenena anatin'ny fiarahana faha-efatra dia ny ahafahantsika mametraka fanabeazana ara-kalitao. Fa manodidina ny roa tapitrisa ny malagasy voan'ny tazomoka ny taona 2024 araka ny atotanisy izany hoe manakaiky ny 100,000 ny mponina eto Madagasikara aretina voasokajy ho faha-efatra mahatonga ny fahafatesana eny amin'ny toeram-pitsaboana ihany koa ity aretiny ity eto amintsika. Fantatra fa distrika 13 eto amin'Osy no efa nametraka ny paikady sy andalam-panafoanana ity aretiny ity. Tafiditra anatin'ireo distrika ireo ny distrika Nantsiranana voalohany izay nanaovany ny mpanao gazetinay fanadihadiana ny Andriana Martina. Fokotany iray atao anatin'ny distrika Nantsiranana voalohany eto Kaptego nahitana trangana tazomoka avy any ivelany na ilay antsoina hoe cas importé izay voatsielakory. Fianakaviana avy niala sasatra tany Ambilobe izy ireo ary rehefa niverina avy any dia fantatra fa niabo ny fitiliana TDR natao ireo zanany. Dia vita ny vakansy dia nody dia narary izy navy. Rehefa narary amin'izay izy dia ndesinay tany alopitaly. Dia nahazo aody maimaim-poana. Dia nahazo lay maimaim-poana. La fièvre zegny ny atomboan'ny aretina. Raha fa la fièvre zegny izy dia namezanay paracétamol, namezanay aody dia tsy mihataka zegny la fièvre.
dia tany alopitaly amin'izay zany nasedrana vantany vao misy izay trangy izay miditra amin'ny fanaovana fanadadiana manokana ety an-toerana ireo mpiasa ny fahasalamana sy ny mpanentana ara-pahasalamana. Hitantsika fa tamin'ny secteur misy antsika ty nahitana zaza vitsivitsy nazontazomoka ka zegny mbola magnampy zay zegny amin'ny fanentanana makasiky ny tazomoka. Misy ihany koa ny fitiliana atao ireo mponina manodidina ny trangy iray amin'ny mahatazomoka azy. Trangy iray mety hiteraka valanaretina. Manome tanjosoroka ireo mpanentana ara-pahasalamana amin'ny alalan'ny fanofanana eto Antsirana na ny fandaharan'asa Access eo anivon'ny sampandraharaha Amerikana ho an'ny fampandrosoana iraisam-pirenena na ny USAID. Dia ireo mpanentana ara-pahasalamana manofana azy ireo mba hay manao tsara ny fandraisana tanana ny zaza sy ny reny izay voan'ny tazomoka mba hanao ny fanaraha-maso eny anivon'ny fiarahamonina raha sendra misy ny aretina isan-karazany. Misa 10 eo ireo mpanentana ara-pahasalamana atao anatin'ny distrika n'Antsiranana voalohany ireo miasa eny fotony manao ny fanentanana amin'ny ady amin'ny tazomoka indrindra ny tokony anantonany ireo olona toeram-pitsaboana hatrany vao vantany mafana hoditra. Zava-dehibe ihany koa ny fampiasana lay misodomoka. Fatao hoe dia eto moa zay mandavataona zany mampiasa lay foana satria aty toerana hitantsika biatiala misy moka. Dia avy zany rehefa tonga lehilahy dia vao maisa ohatrany hoe tena nanampy be anao zany satria lehilahy taloha zany efa simba. Telo taona eo ny faharetan'ny lay iray raha ny fenitra tokony ho arahina ary lay iray ho an'olona roa. Misy hatrany ny fanaraha-maso sy ny fitohizany fizarana lay io raha ny fanazavana. Isaky ny herintaona dia milefa le feary insekticide zay no mampatonga hoe isaky ny herintaona dia efa misy indray natao hoe campagne de distribution continue any amin'ireo toerana izay ahahina fa miakatra ny tahany tazomoka zany hoe misy distribution continue zany mameno sy mameno banga tamin'le fizarana teo aloha sy manolo ihany koa an'ireo lay zay mety hoe simba na nandritra izay fotoana izay efa. 20 tapitrisa dolary isan-taona ny famatsim-bola avy amin'ny vahoaka Amerikana amin'ny alalan'ny sampandraharaha Amerikana ho an'ny fampandrosoana iraisam-pirenena na USAID any Madagasikara ho an'ny ady atao amin'ny tazomoka. Tafiditra ao anatin'izany ny lay misodomoka izay zaraina mamem-pona ho an'ny isan-tokantrano. Hovataritsika anatin'ity fanadihadiana ity ilay aretina hoe toxoplasmose aretina avy amin'ny kankana izy ity ary mora azo amin'ny alalan'ny fihinanana hena tsy masaka mazana. Mora mifindra amin'ny loto entin'ny biby fiompy ao an-trano hoy ny mpitsabo atao anatin'ny 10 volana zao dia betsaka ireo olona hita fa mitondra ny valana aretina toxoplasmose kanefa tsy malala izany akory. Dia arahantsika atao anatin'ity fanadihadiana ity mom'izay eo amin'ny sary ny Tojo Ranefson. Noho ny tsy fahalalana, nanaraka fitsaboana momba ny areti-koditra nandritra fotoana maro ity tovolahy iray ity. Vokatray, ny omby ny aretina rehefa tena ny asarotra mihitsy. Taorian'ny fitiliana natao azy, fantatra fa toxoplasmose no mahazo azy. Efa ela ihany izy efa teo amina. Nantomboana nangididy be teo amin'ny kiboko. Dia avy eo nisan'ny vontofonto iny teo amin'ny kiboko, dia avy eo amin'izay koa nipotsy amin'izay teo amin'ny tanako. Dia izay vao nidina teny amin'ny fiesiny. Tena hoe mihinana chlorophyllamine hoy izy dia nampitsonjo amin'ny HDC dia avy eo amin'izay nanaovany traitement nalakara sy ny ova misy ilay izy. Dia izy dia vao hoe mihetsika be ilay mangididy iny izy dia ilay maraina iny dia ilay hariva. Fa ny atoandro izy dia maniny. Ilay izy tsy mampahita toy ny nanta fa tory iny dia ohatra hoe tafota amika amin'ny fa toy mangididy. Dia amin'izay elaela indray vao mahita tory. Mety ho voan'ny toxoplasmose avokoa na ny kely na ny lehibe ary maro ny fitrangany amin'ny isa-matan'olona tsirairay avy raha ny fanazavany mpitsabo. Ny fitiliana ihany mamaritra ny tena fisian'ny toxoplasmose amin'olona iray. Raha jerentsika amin'ny olo-dehibe na amin'ny ankizy dia izao ny zavatra miseho marary andoha lava. Miena amin'ny fitadidiana, manadidy ny zavatra. Mety misy mangididy eny amin'ny vatan'ilay olona anankiray eny, mety mikohaka lava, mety manana olana ao amin'ny maso. Mety tsy mahita, dia marary eo amin'ny tapon-doha eo. Raha eo amin'ny vehivavy bevoka dia mety
tsy mety bevoka mihitsy nylay vehivavy na afa-jaza foana na manarak'izay mety hiteraka zaza sampona manarak'izay mety hiteraka reny le zaza le belo reny ty tandimerina ny tena fiseho amin'ny fahitan'ny olona anazy be tandimerina dia mangididy be foana. Mba ho fitandremana sy fanakanana ny tsiparitany toxoplasmose ilaina ny fikarakarana ny biby fiompy ao an-trano amin'ny fahadiovana sy ny fitondrana azy any mpitsabo biby hoy ny mpitsabo nambarany ihany koa fa tena zava-dehibe ny fihinanana hena masaka tsara. Fa efa miresaka izay fahasalaman'izay hatrany sika dia manentana ny rehetra iroso amin'ny fanaovam-baksiny ny eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka na mafisy ny talen'ny fampiroboroboana ny fahasalamana eo anivon'ity ministera ity fa tsy atahorana ho tratry ny tranga miaro fahasarotana ny olona vita vaksiny na sanatria mbola hitrangan'ny valanaretina azy antoka ahafahana mivezivezy malalaka ihany koa ny fahavitana vaksiny fanazavana momba izay. Tanjona voalohany dia ny hoe ny olona vita vaksiny ny vaksiny ampiasaintsika nge rehefa nilaza manam-pahaizana hita amintsika manana n'ilay fahafahana miaro 20% isan-jato zany hoe 80% d'efficacité tsara zany ahoana indray raha vao tsy raha ny safidiny tsy hanao vaksiny mila mitandrina be kokoa mihoatra amin'ilay olona vita vaksiny ary raha sanatry ny vava misy ilay tsy mikaretina tafiditra amin'ny olona anankiray tsy vita vaksiny dia misalasalytsika menakavy hoe anao forme grave indray ve hiditra hôpitaly indray ve dia ho sahiranytsika menakavy isika nefa amin'izao fotoan'izao mieritreritra ny hoe aleo mba halalaka amin'izay fa mezivezitsika menakavy afaka manao ny asa andavanandro na ny any am-panivohatra na ny tanan-dehibe ny any amin'ny faritra rehetra tsy ho vitatsika izay tanjony izay raha tsy mitombo anisan'ny vita vaksiny eto Madagasikara. Manentana izahay eo ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka manaova vaksiny raha tsindrona indromisesy ny tokony ho tanteraha ho ara-dalàna raha tsindrona indre mandeha fotsiny ny amin'ilay vaksiny tanteraha ho ara-dalàna manentana tsika menakavy ao anatin'izay saingy hoy ianao hoe ohatra ny efa seriserena sy mikokoaka manatona manao fitiliana tompoko fa ilaina manao fitiliana amataratsika hoe coronavirus sa zavatra hafa ary ny tanjotsika dia zao voaray ara-dalàna izay aretina mety miseho eto Madagasikara tsy paritaka manerana ny nosy. Eo ambany ny tapa-avitriana amin'ny fanaovam-baksiny izay dia manantsy avitan'ny fandaharam-pampianarana toy ny tato anatin'ny 2 taona ny siny ny valanaretina COVID-19 ireo sekoly indrindra ireo tsy miankina ka nisafidy ny tsy hanaraka ny fandaharam-pianarana navoakan'ny fanjakana avy izany hatramin'ny farany. Ny andindin'izay eo amin'ny sariny Tozy Ranefson. Maro ireo sekoly tsy miankina no nisafidiny tsy hanaraka ny tetiandro-pampianarana navoakan'ny fanjakana ka tsy nroso amin'ny fialan-tsasatry ny Toussaint tanjona ny amin'ny tanamelon'ny fandaharam-pampianarana indrindra ho andreo kilasy mpanadinana hoy ireo taletsekoly sady tombo mba nanandreo mpianatra fotoana lavalava anaovana famerenana ihany koa izany raha mizotra somatsara araka ny hirariany rehetra ny taom-pianarana. Dia ny 1er novembre dia ny 2 pause nenay zany hoe ny antony mitsindro zay an'ity valanaretiny tia sy ny mety ho fisehoan-javatra sy mety hanapatapaka ny fandaharam-pianarana dia nezahanay le izy zany le 3 androany zay dia nireprendre ny fianarana zany mba hatotosanay tsara ny programme am-pampianarana amin'ity taona ity. Ezahanay mihitsy le izy zany hoe niditra zay raha vao vita pause 2 jours dia verina fa ampy zay ahafahanay mitsinjo an'ireto ankizy reto. Vacances de Toussaint zany taminay tena ohatranay tsy dia vacances loatra angamba satria be dia be ny antony na tonga anay tsy nanao vacances fa juste pause fotsiny fanenjena programme satria tsy fantatra indray zay zavatra mbola hitranga aoriana kely ao dia alao miprevoir foana zany ianao misoroka foana hoe inona ny tokony ho anenjena le programme satria raha ny zavatra nisy teo aloha zany dia tena sady mijaly ny ankizy mijaly ny mpampianatra mijaly ny ray aman-dreny nivaon'ny ankizy koa nidina dia nidina tamin'ny somasy izao ny vakiany kilasy dia niditra androany. Ankoatran'ireo sekoly tsy miankina nisy tamin'ireo sekoly mpinoana no niantona nandritra ny 2 andro fotsiny ihany nandritra ny fialan-tsasatry ny Toussaint ary hiverina mianatra raha mpitso. Ny alatsinainy izao no tokony miverina mianatra ny mpianatra raha ny tety andro navoaka amin'ny ministera.
no raisiny filohan'ny antenimeran-doolona ery manana lazafy mahefa tetsy amin'ny lapana nosy kely ny tolakandro teo ny délégationna frantsay izay nahitana sénateur Menada, Mélanie Vogel sy Anne Chantrel, sénateur frantsay ary ny mpiaradia azy ireo. Niompana tamin'ny voka-dratsy ateraky ny fiovan'ny toetrandro toy ny ahitany any atsimo ladinika. Voaresaky ny roa tontakoa fa amafisina ny fifandraisana ara-piralahiana eo amin'ny la Frantsa sy Madagasikara momba ny vondrom-bahoaka paritra itsinja ra-pahefana dia noresana ny coopération décentralisée entina mafisana ny fiaraha-miasa eo amin'ny samy commune sy eo amin'ny samy faritra. Fanampanazavana. Misy foana moa zany tonga mitsidika atsika nisy ny sénateur Menada frantsay miaraka amin'ny mpiara-miasa amin'ny zareo misy monina eto Madagasikara dia ndresahana teo moa zany ny firalahiana izay misy amin'ny mponina sy ny firenena roa toty ary ndresahana indrindrandrindra moa amin'izao fotoana izao moa dia misy an'io firesahana ny tontolo iainana izay mesimba eran'izao tontolo izao dia ndresahana ny zava-misy manokana eto Madagasikara dia ny ainy mihitsy zareo ary liana tanteraka ny zavatra misy eto ary zareo moa dia nametompo fa anao tatitra any amin'ny sena frantsay zany amin'ny problème manokana Madagasikara dia ho amafisina moa zany ny atao hoe ny fifandraisana ara-piralahiana na hoe lien d'amitié amin'ny sena frantsay dia noresahana ihany koa moa momba ny azo lazaina hoe ny mety mbola fiara-miasa amin'ny resaka décentralisation zany sy ny indrindrandrindra ny fiara-miasa amin'ny commune na ny région any Frantsa sy ny commune na ny région aty amintsika zany dia ho amafisina daholo reny mba mafototra zany ny fifandraisana ara-piralahiana amin'ny la Frantsa sy Madagasikara. Fa nanatanteraka fitsidihana ara-pomba fanajana teny amin'ny filohan'ny komite fampihavanana malagasy na ny CFM androany ny masovony Afrika Atsimo miasa sy monina eto Madagasikara sady solotena ny vondrona SADC votoatin'ny fionana ny fijeren'ireo sehatra azo anampinan'ny CFM isan'ireo firenena iroso anatin'ny fifidianana filoham-pirenena atao anatin'ny roa taona ho avy Madagasikara ka antony nanaovana izao fitsidihana izao mba ahafahana mamatatra ireo olana ary indrindra ny manana sahady amin'ny vahaolana tsy iverenan'ny crise politique eto Madagasikara raha ny fanazavana. Ary tahaka izao raha fanampanazavana mom'izay. Iara-mahalala moa fa ry zareo zany tsy tsabaka amin'ny zavatra atao anatin'ny tokantranontsika fa itsika no tena tompon-draharaha fa ry zareo zany manampy amin'ny ohatra ao amin'ny SADC zao dia mijery hoe iza daholo ireo firenena izay isy fifidianana ao anatin'ny 4 volana atoato zany zany hoe ao anatin'izay zany hijerena ny prévention mba tsy siany zay hoe inona ireo zavatra mety hiteraka andromondrony ka hitarika any amin'ny crise zay zany zavatra resahana fa tao amin'ny akan'ny tanora Kapji andafy atsimo tao Ambatolampy Omaly no nanatanterahana ny fiombonam-bavaka sy ny fitrotroram-bavaka ny firenena sy ny fanolorana fanampiana ho fampandrosoana ireo fiangonana rehetra tonga tamin'ny fotoana io hoy Imam Olga sy ireo mpiray vondrom-bavaka aminy avy any amin'ny faritra Matsiatramony, faritra Moromania ary avy any amin'ny renivohitry ny faritra Vakinakaratra izy noho izao tonga nitsidika ny distrika Ambatolampy izao. Fa nitondra ny fanehoan-keviny androany ireo mpitantana toby fivarotam-panafody mivondrona anatin'ny ADDM na ny association des dépositaires de médicaments mampirisika ny solombavambahoaka andany ilay volavolan-dalàna aotraotra 3 tsy piaraka amin'ny 24 bara PL ireo mpitantana toby fivarotam-panafody efa misy ho izy ireo ny andininy amin'ny fehezan-dalàna momba ny fahasalamana na ny code de la santé ilana fanavozana ka antony anohanan'izy ireo ivolavolan-dalàna andalo manoloana ny antenimieram-pirenena rapitso 4 novambra io. Miary volatsiferana sy anjara rajonarively no mitondra ny andindiny amin'izay. Manohana ny fanavozana ny andininy sasatsasany ao fehezan-dalàna momba ny fahasalamana na code de la santé ireo fikambanana mpitantana fivarotam-panafody raha ny fanehoan-kevitra izy ireo. Fa nisy lalàna taloha tapaka tamin'izany fotoanandro hoe raha tonga ny dépôt ka tonga ny pharmacie dia tsy mikatona intsony ny dépôt. Zay ny lalàna tamin'izany fotoanandro. Rehefa nisaka moa fotoana taty aoriana dia novain'zareo lalàna io zay nahatonga an'io lalàna nikianina io
de nefa aminay ny fahalalanay raha tsy diso zay tsy izany loi rétroactif zany nefa niaty izy io nataony zareo de saoran'andriamanitra aloha fa suspendu izy de saoranay koa zany fa io fa tonga ny proposition de loi hoentin'ny député. Tsy mifanitsaka fa mifameno ny asan'ny tompy fivarotam-panafody sy ny farmasia hoy ny ADDM ary mitovy ihany koa ny fanafody amidin'izy ireo satria mpamongady iray ihany no fakan'izy ireo ny fanafody. Amiko zany de hoe mitovy ny asanay ary tokony ifameno ny fanafody tompoko de mitovy satria grossiste ray no angalan'ny dépôt sy ny pharmacie fanafody ka nahoana hoe ny any dépôt tsy manara-penitra ny fanafody fa ny pharmacie manara-penitra. Anarivony ny dépôt de médicament manerana Madagasikara raha ny voalaza ny ADDM izay ivondrona ny olona manam-pahaizana maro sy navita fiofanana mihoatra ny herintaona momba io asa io. Volan'ny orinasa mpanao asa vaventy mitetina 700 tapitrisa mahery no mbola tsy voalohany ny fitondrana erajonary mampianina nanamboarana maika ny lalana akademian'ny miaramila mitaky ny andohavana ny volana ankehitriny ity orinasa ity rehefa nanome toky azy ireo ny misitry ny asa vaventy ny amerenany izany ny fahenina ny volana oktobra lasa teo. Fity miaraka feno sy njara randriantsoa. Folo andro monja nasain'ny fitondrana teo aloha namitana ny lalany akademia miaramila. Ny asa andro amanala nanaraka izany ity orinasa malagasy mpanao asa vaventy ity amin'ny tanany asa. Vita rapi-taona araka ny fangatahana ny foto-dravitra asa, saingy sy nalohan'ny fitondrana ny volany. Telo taona aty aoriana mangataka amin'ny fanjakana ankehitriny ny andoavana ny volany, mitetina 770 tapitrisa ariary. Ny montant-n'io asa io dia 699 966 000 ariary tompo. Zay ny montant-n'le asa zay tsy nalohan'ny fanjakana anaovana Antsoava. Kanefa hatramin'izao dia tsisy valiny le mba indrindra ny asa sarana satria tsy moramora na ny antsika n'io asa io nangatahan'ny fanjakana zay hoe enjeo anatin'ny 10 andro. Vitanay anatina 10 andro io an'izay anankidimy misy professeur verbal zany natongavany an'izay tao amin'ny académie militaire nataon'ny direction régionale ny travaux publics zany sy ny ingénieur de contrôle. Manaitra ny tompona ndraiky araka izany ny filohan'ny orinasa amin'ny andohavana ny valika sasaran'izy ireo. Efa nisy ny dingana nataon'ireto farany anatin'izany, efa nisy mihitsy azy amin'ny fifampiresahana tamin'ny ministerin'ny asa vaventy sy ny SPGA na ny sekretera jenéral lefitra avy eo anivon'ny fiadian'ny repoblika amin'ny fanefana io vola io. Niona tamin'ny ministre Jery zay tamin'ny 2 septembre. Dia nampanantena ny ministre Jery fa ho aloha amin'ny 6 octobre, alohan'ny 6 octobre. 6 octobre efa lasitsika efa novembre zao tsy voaloha le vola. Raha tsy ahiviny, efa nisy fangatana tahaka izao nataon'ny Fonds routier omaly. Ny an'io kosa dia ireo orinasa tokony naloa vola tamin'ny alalan'ny ressources propres interne no nitaky ny anefanany tamin'ny asany. Fabotry iray avy any Ambanja, nikasa nondrana olona tsokosoko ho any amin'ny nosy Mayotte no tratra ny tafika an-dranomasina teny manodidina ny nosy Iranja omaly. Olona 11 no hita tao anatiny ka zaza ny telo tamin'izy ireo ary teratany frantsay indray. Nahitana vatana mangatsiaka iray ihany koa atao anatin'ilay botry raha ny fampitam-baovao azo avy eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Noraisiny tafika an-dranomasina sy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka an-tanana Vetrangy ny fanavotana sy fitsaboan'ireo olona atao anatin'ny botry izay hita fa tratra ny tsy fahampian-drano sy tsy fahampian-tsakafo. Omaly 2 novambra ny andro iraisam-pirenena iadina amin'ireo tsy maty manota no ny herisetra tao amin'ny mpanao gazety. Tato ato anefa dia nifanesesy ireo tranga fanotohinana ny fahalalànan'ny asa fanao gazety toy ilay tao Antsohy sy tao Mena Abe Antomena. Nanambara ny bureau-ny olafitry ny mpanao gazety ny OJM fa vonona indray ny fepetra izay faritan'ny lalàna manoloana ny trangana herisetra toy izany. Ny antony dia efa mihoatra ny fetra ny fikasiana tanana sy ny fanamanina sy ny fanamanarana ifofo aina. Miary Volatsiverana sy Anjara Rajaonarivelo. Nisy trangana azon'ny mpikambana ao fikambanan'ny mpanao gazety mikirakira ny tontolo iainana na ny Association des journalistes pour l'environnement na ny AJE sy ny namany maromaro ny alakamisy 7 oktobra lasa teo tany Belo-sur-Sirbiana sy Morondava faritra Menabe izy ireo. Rehefa nahita dovotanety izy ireo teny an-dalana tao amin'ny ala rovana Kirindy anatin'ny faritra rovana Menabe Antomena dia nidina ny fiara tondra azy ireo nanao ny asany nanango-baovao sady nakasary. Nandritra izany no nisy olona iray
heverina ho tompona ndraiky mpanjakana anatina ny mpanao gazety pakasary ary naka ny fitaovana teny aminy na azo teny mahery sy fandrahonana samihafa ireo mpanao gazety. Manoloana izany dia manameloka ny fanitsakitsahana ny fahalalahany asa fanaovan-gazety ny birony ho lavitra. Manainga ireo tompona ndraikitra ny rafi-pitondrana isan-tsokajana zahay mba hampatsiahy ireo olona eo ambany fifehezana sy ireo anatin'ny rafitra tantanina ny mahazava-dehibe ireo zo sy fahalalahana no tany saina. Mangataka azy ireo ihany koa handray ny fepetra entitra tandrifa azy ireo mahalony ireo trangana fanarota-pahefana sy ny tsy fanarahan-dalàna ary koa fikasihan-tanana sy fandratrana olona tahaka ny tao Antsoisy Menabe Antomena. Milaza ny Brony ho lavitry ny mpanao gazety fa vonina indray fepetra izay faritan'ny lalàna manoloana ny tranga takireny. Anatin'izany ny fitondrana ny raharaha eo anoloan'ny fitsarana raha ilaina. Ny antony dia efa mihoatra ny fetra ny fikasihan-tanana sy fanambanana ifofoaina mpanao gazety. Efa miresaka izay asa fanaovan-gazety izay hatrany sika dia tsy sanatria avoaka ny tambazotra tserasera na koa misoratra amina pejy internet dia marina avokoa izay vaovao mivoaka. Beo manana io fomba fisainana io atao amintsika tsy ny anivon'ny sarababe mahoaka fotsiny ihany fa na amin'ireo mpanao gazety matianina sy ireo mpikirakira vaovao amin'ny internet azy. Fomba fisainana mitarika amina hevi-diso ary mety hitera-doza mihitsy izany noho ny tsy fahaizana mamakafaka sy manao fanadihadiana lalina fa faly mihinana molo fotsiny ihany. Ny andinindinizay eto ny matoa andahatsoratry ny fampalalam-baovao. Tsy lahy, tsy vavy, tsy antitra na zaza na tanora fa efa tafiditra lalina amin'ny fiainana malagasy amin'izao fotoana ny fampiasana ny tambazotra tserasera. Efa mihamaro ihany koa mpikirakira ny internet, indrindra moa ireo mampiasa izany amin'ny asa aman'andraikiny. Taritry ny fandrosoana ny fampiasana azy ireny ary tsy maintsy irosoana raha tetsy ho tara na koa ho lazaina fa efa nilozan'ny toetrandro. Misy indro-kely anefa satria mety hitarika amin'ny hevi-diso na hitera-doza mihitsy aza ny fampiasana azy ireny raha tsy mahay mandinika sy manavaka amin'ny marina sy ny lainga ny mampiasa azy ireny. Maro dia maro tokoa ny avy hatrany dia mihinana ambolony izay rehetra voalaza sy mivoaka amin'izy ireny na izany eny amin'ny tambazotra tserasera na koa eny amin'ireo pejy internet maro isan-karazany. Alolo manontanytany tsara alohany mandefa zavatra any amin'ny réseaux sociaux satria ny réseaux sociaux zavatra tsara raha zavatra marina no resanao fa kosa zava-doza no mety hitranga raha ohatra ianao ka miteny zavatra tsy maro-pototra na manome tsy ny sady zavatra tsy fantatranao fototra dia lasa mitarika amin'izay mety fikorotanana. Oka re tompoko mba ilaza zavatra marina fa aza tonga dia intanimpotsika dia lasa namaky pinoen'olona lasa sanatrin'izany hoe amon'olona izay le fitsaram-bahoaka tsy dia tsara. Raha vao ianao manily vaovao tsy marina zany ka mitarika amin'ny fanakorotanana dia tompona ndraikitra ianao zay. Zay no mahatonga na manafatra foana hoe manontany tsara aloha zay vao mamoaka zavatra dia samy tompona ndraikitra. Aza mbola mamoaka aloha raha tsy fantatrao ny tena fotony. Aza maika amoaka zavatra fa iny hitazomana anao rehefa raha ohatra ka tsy marina ka nitarika fanakorotanan'olona. Ho azy ireny marina daholo izay rehetra misoratra. Ny fomba fisainany dia hoe matoa misoratra sy mivoaka amin'ny tambazotra Facebook dia marina daholo. Maika moa fa misoratra amin'ny pejy internet sy hita amin'ny alalan'ny Google ohatra. Mpanao gazety efa voasedra sy malazo matianina aza mbola manana io lalan-tsaina io ka gaga ve isika raha marobe ny mino ny atsangatsa-manorana voalazan'izy ireny. Ny tokony fantatry ny maro anefa na olo-tsotra io na mpanao gazety dia tsotra ihany, olombelona ihany no nanoratra ireny. Amin'izay maha olombelona azy zay dia manana ny fironany sy ny finoany ary indrindra ny tanjon'izy ireny. Noho izany ny soratra izy ireny dia izay mampety azy manokana sy izay mety amin'ny fisainany ary tsy voatery ho marina velively. Anjarany tsirairay manavaka amin'ny marina sy ny lainga ary tokony fadiana sy tsipahana ilay fiheverina hoe satria misoratra amin'ny tambazotra tserasera na amina pejy internet dia marina avokoa. Olona dimy no efa voasambotra tamin'ilay savorovoron'ny tranga teny mahazo ny alatsinainy lasa teo. Tafiditra ao anatin'ireo dimy voasambotra ireo ny tompo-trano izay nitazona ireo zaza telo lahy voalaza fa mpangalatra. Niakatra fampanohavana androany izy dimy ireo raha ny fanazavana nomeny ny zandarmaria-pirenena. Setra Randrenasy Anjara Rajaonarivelo. Noho ny fitazomana ilay zaza voatonona fa ho mpangalatra no antony isamborana ny tompon'ilay trano. Voalaza fa novakiny ireo zaza misa telo lahy te tsy mahazo ny alatsinainy lasa teo raha araka ny fanazavana izay nomeny ny lefitry ny vondrotom-pileovan'ny zandarmaria-pirenena eto Antananarivo renivohitra. Voasambotra niaraka tamin'ireo tompo-trano ihany koa ireo zaza izay voatonona ho nangalatra tao anatin'ilay trano. Akasika io raha io dia olona dimy nefa voasambotra
izay hoatolotra ny fampanoavana androany a dia telo zany ireo tovolahy kely nanao an'ilay alatra no reo ihany kosa zany a ilay tompotrano a zay nanao an'ilay fisamborana tsy ara-dalàna anireo zaza reo. Manodidina ny 13 taona hatramin'ny 15 taona ireo zaza voatonona fanangalatra ireo. Tsy voavoalohany hoy ny zandarmarim-pirenena ireo zaza ireo no tafiditra tao an-tokotany ireo olona ireo. Fandroany zany tao anatin'iny herinandro iny no nahatratrarana n'ilay tovolahy kely tratran'ireo olona reo tao anatin'ilay tambohany. Tamin'ny voalohany moa zany dia nilaza izy fa lasa tao atokotany ny baolina nylalaovandreo reo dia naka an'ilay baolina no nidirany tao fa taty arena moa zany niafara tamin'iny resaka halatra iny le izy. Efa misokatra ihany koa ny fanadihadiana mikasika ireo olona izay nanaparitaka iny vaovao iny tao anatin'ny tambazotra tserasera Facebook izay niteraky ny savorovoro teny mahazo iny. Eo amin'ny vaovao ara-panatanjahantena iray amin'ireo firenena 2020 hiatrika soamantsara ny fiadinan'ny tompon-dakany Afrika eo amin'ny taranja tsipika nety be sokajy senior lehilahy i Madagasikara ity fifaninanana kontinantaly ity izay izotra manomboka ny 4 hatramin'ny 7 volana novambra ho avy izao any Ouagadougou, Burkina Faso noho ny fanampian'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny filoham-pirenena sy ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena dia afaka nanainga soamantsara ny azon'ny Paris ary avy eo hanandray ny fiaramanidina nakany Burkina Faso ny alatsinainy alina teo ny ekipa malagasy. Ianjara Razona Velona mitondra ny andindiny moa amin'izay. Efa tonga any Ouagadougou renivohitry Burkina Faso ny ekipa malagasy ahitana ny Yadza Denis Yavitra ary Izaki miaraka amin'ny mpanazatra Tota sy ny filoha lefitra ny Fédération Sport-Ball de Madagascar hiatrika ny fiadinan'ny tompon-dakany Afrika eo amin'ny taranja tsipika nety be ny 4 hatramin'ny 7 novambra izao. Ity fifaninanana afrikanina ity izay ilaina tanteraka ny fiatrehana azy hoy ny fédération. Dia sady championnat d'Afrique zany io an'ity taona 2024 ity no qualification ho an'ny championnat du monde ho an'ny taona 2024. Tiako no misaotra nireo fitondram-panjakana voalohany amin'izany moa zany dia ny filoham-pirenena fa hoe mandeha ny pétanque zany mandeha miatrika zany championnat d'Afrique championnat du monde zany hitantsika moa zany fa tanteraka fampanantenana zay nataony lasa ireo joueur reo na dia hoe nanano sarotra raha fahitana an'izany hoe vol andehanana hivoaka zany noho ny hoe voafisokafany sistanitsika. Manaraka zany moa dia tiako ihany koa zany misaotra ny ministre ny tanora sy ny fanatanjahantena izay nanao ny ainy tsy ho zavatra tokoa miaraka amin'ireo ekipany. Manentana ny rehetra mpitity taranja ity ny fédération mba hanohana ara-moraly ny ekipa malagasy fa tsy hanome hevitra mety hiteraka fanakorotana tsaina milaza vaovao tsy marina amin'ny tambazotra serasera. Okare mba fanohanana ny ataontsika torohevitra no ataontsika zany fa oka le fanakorontanana madinidinika mba hijanona oka mba hanohana mba manoro hevitra atsika mba hanampy fédération na fanomanana ny fivoahan'ireo ankizy ireo efa napanantena atsika filoham-pirenena matoky azy zay fa filoham-pirenena ty fanatanjahantena io matoky angamba zay amin'ny herinandro andeha koa ireo junior sy dame mandeha hiatrika an'izany championnat du monde zany dia tahaka izay ihany koa zany ny championnat du monde senior zany mety afaka 10 andro eo angamba ry zareo manainga. Aorianan'io fiadinan'ny tompon-daka ny Afrika io moa dia ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany 2024 ato any Espagne mbola amin'ity volana novambra ity no miandry antsika malagasy ka ny sokajy sandriny vehivavy ary senior lehilahy no hifaninana amin'izany. Antsika ny fampahalalam-baovao fitsy miaraka feno no miaraka aminao anatin'ny vaovao amin'ny teny frantsay ny tena kosa dia mametraka amin'ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rapitso indray veloma tompoko. Nandrisika ireo mpiompon-trondro hivelatra sy hampiakatra ny tahan'ny famokarana trondro ny bongolava ny ministra ny Johnson toe-karena manga nandritra ny fandalovany tany toerana ny farany herinandro teo. 12 taona isa-taona ny trondro mivoaka amin'ireo faria amin'ny faritry bongolava. Anampy ireo mpisehatra ny fotony ny ministera azona vokatra bebe kokoa araka ny fanazavana. Manana tanjona isika ny hitondra izay atrondro zay eo ambony vilian'ny malagasy tsirairay avy dia tsy tokony ho latsa-danja amin'izany ity faritry ibongolava ity ary ny mahadiso ny fomba fandraisana ny resaka jono eto Madagasikara matetika dia mietrehitra atsika hoe any amin'ny ranomasina ihany no misy an'ilay jono fa azadino zay toerana rehetra misy rano zay toerana rehetra misy tanimbary dia azo atao zany izay fiompiana trondro zay zany koa izay zany mahatonga atsika tonga eto androany na dia tsy toerana amorontsiraka aza
i bongolava dia manana rano be da be zany bongolava, manana fary, manana ireo ihany koa tanimbary. De zay zany mahatonga atsika tonga eto nampirisika ary mampirisika ny vahoaka, mampirisika ireo zay efa ao anatin'ilay fiompinana zay trondro zay mba ampitombo 100 avoeny, 200, 1000 avoeny, 1 alina avoeny akory ary, satria mbola 12 tonnes fotsiny ny production ny bongolava raha ohatra ka 7 hetsy no isan'ny vahoaka zany ato bongolava. Nanamafy ny ministra fa isy ny fanamafisana ny fampiofanana fiompiana trondro sy ny fanomezana zana-trondro ireo mpiompy. Eo ihany koa ny fijerena ireo toerana mahafeno ny fepetra azo ompiana trondro amin'ny faritry bongolava. Nisy ihany koa ny fizarana mari-pahaizana ho an'ireo 17 menadana havita fiofanana momba ny fiompiana trondro. Efa manatanteraka ny asa vonjimaika ny faritra Laotra Mangoro fanamboarana ny lalana Nosy-Beanala Moramanga. Amin'ny alalany ireto fitaovana fanamboaran-dalana nomen'ny fitondram-panjakana. Noraisin'ny faritra andraikitra ireo teboka mainty tena ratsy amin'ny lalana 1.7 kilometatra mampitohana Nosy-Beanala sy Moramanga. Mandra-piandry ny orinasa sy matepe nahazo ny tolobidy fanamboaran-dalana. Na dia efa lasan'ny sy matepe aza ny tolotrasa dia tompona andraikitra foana isika, tompona andraikitra izahay ka dia natao ny travaux d'urgence aminjena an'ireto mpampiasana zany lalana zany dia ny vahoakana Nosy-Beanala sy Moramanga isika rehetra vezivezy amin'izany lalana zany. Ka ienjena aloha ny point noir rehetrarehetra dia ny PK 39, PK 40, ny PK 42 sy ny PK 50 reo no vonjena aingana afana mandeha aloha dia avy eo atsaraina dolo rehetrarehetra ka maharitra eo amin'ny 2 volana eo aloha ny faharetana zany asa atao zany. Tsapasady ny vokatson'ny fanamboaran-dalana ho an'ny mpampiasan'ny lalana Nosy-Beanala Moramanga. Ankehitriny zany efa PK 47 Moramanga zany amin'ny adiny 3 fotsiny. Dia tafandrin-dalana misy tafandrin-dalana indray ary 3 andro. Dia amin'izao fotoana zao atao abdila fa mitovitovy amin'ny bisikileta zay koa amin'ny adiny 3 adiny 4. Noho izany dia sarina be dia be ny gouvernement Laotra Mangoro sy ny fitondram-panjakana fitaritany Flo Andrajoel. Ho an'ny parlemantera aty an-toerana nodiventiny ny taraina natao tamin'ny mpanatanteraka. Sorona manokana Andriamatoa solombavam-boaka zany zay tsy mandry andro manalina miady ny anamboarana ty lalana ty zay ankasitrahana betsaka Andriamatoa gouverneur ny faritra Laotra Mangoro. Telo volana eo no faharetan'ny asa fanamboarana ity kianja manara-penitra izay ahorina eto Antalahy ity, kianja izay afaka andray lalao iraisam-pirenena rehefa vita. Ny orinasa RMH no isahana ny fananganana foto-drafitr'asa izay efa nampahafantary ny filohampirenena ny asa botsy teo teto an-toerana. Zao manomboka moa zany zay zao le fond de forme zany zao ny ataonay. Io moa zany mbola jirenay ny tena important zany amin'ny resaka évacuation zay ny mahatonga hoe vitanay zao ty vitanay le ino zany vitanay compactage sy mise à niveau le fond de forme dia miditra amin'ny système de drainage zay satria terrain synthétique zany misy an'le drain any ambany any le izy mitana ny teny nomeny ary indrindra atsika ato amin'ny faritra Sava dia isan'ny mahazo tombony amin'ireo asa fampandrosoana amin'ny sehatra rehetrarehetra izay ataony Andriamatoa filohan'ny Repoblika. Napetraka teto ihany koa ny rafitra hitantana sahady ny asa fikojakojana ka ny faritra, ny commune ary ny ministera piay ahitana ny ligue sy ny section no iantsoroka izany. Marihana fa manatombo lavitra noho ny kianja amin'ny alalan'ny bozaka izay fampiasa mahazatra ity kianja vaovao naorina eto ity. Natomboka tamin'ny fomba ofisialy ny raika amin'ny 30 oktobra lasa teo moa ny asa fanamboarana. Misa 30 mianadahy ireto ankizy nahazo ny lauréat tamin'ny fanadinam-panjakana CPE sy BEPC tamin'ity taona 2024 ity tato anatin'ny Cisco ny lalangina. Ho fampirisihana azy ireo mba hilofatrany amin'ny fianarana no nanolorany ny olomboafidy fanomezana ho azy ireo izay natao teto amin'ny commune Ivomba districtny lalangina. Dia nirarina ny hahaizany kilonga amin'ny ambonimbony kokoa ary indrindra moa ny commune Ivomba dia miezaka hatrany amin'ny asa fampandrosoana mba
ho agny misarasara kokoa ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny isorana ny fitoram-panjakana zay manao ny ezaka koa ny amin'ny fagnomezana rehetrarehetra amin'ny zavatra atao aty amin'ny commune vo amina amin'ny lafin'ny fampianarana zany eny amin'ny lafin'ny fambolena efa nahazo agnainy ny fizarana masom-boly zao koa agnahy ahazo ny asa fagnadiovana lakana rano ny tanimbary dia akasitrahana ny filoha Andradjoel fa dia makasitraka ny aty foana. Ny fanindran-dalana tamin'izao ihany koa ny fanolorana fanamina ho an'ireo ekipa minime nahazo ny amboara tamin'ny championnat national teo amin'ny taranja handball izay notanterahana teto Fianaratsoa. Ivon'ireo ady hevitra momba ny fiovan'ny toetry ny andro i Madagasikara nandritra ny COP26 natao tany Glasgow, Écosse, namafisin'ny filohandry Rajoelina ny fanombohan'ny Madagasikara hiditra amin'ny fampiasana angovo maitso sy ny fametrahana indostria maitso mba ho fiarovana ny ala. Vinavinaina ho atao ny volana Desambra izao ny fitsarana ny raharaha Apollo 21 araka ny loharanom-baovao manodidina ny fanadihadiana. Aretina fahaefatra mahafaty olona betsaka eny amin'ny tobim-pahasalamana eto Madagasikara ny tazomoka raha ny atotanisa nomeny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Olona 5 no efa voasambotra tamin'ilay savorovoron'ny trangateny mahazo ny alatsinainy lasa teo. Tafiditra ao anatin'ireo 5 voasambotra ny tompontrano izay nitazona n'ireo zaza telo la voalaza fa mpangalatra.